Ya dia misaotra e sy mankasitraka antsika jiaby zay mampandroso anay amin'ny zao fotoagna zao ary zegny koa no agnararaotanay hitondragnany mbola tsara agnanovagna manakory aby antsika jiaby zay mifagnatrika aminay am'le raketo tonga aketo ndraiky zay avy amin'ny Astromania tondra mifandaragna zara vintana ary rahalahy Mozey eto dia namagna vonjy sy namako Alain miarahaba namagna Alain. Faly miarahaba anao namana vonjy ary tsy adino miarahaba anareo jiaby agny ataoko an-tragno agny. Manomboka ndraika ty fandaharana zara vintana. Ie, manomboka moa ny fandaragna zara vintana ozy namagna Alain zay ary tsara mbo itodihantsika hely ny lasana mo iko boka rô mitovitovy am'le mandindigny le namagna avy afara zay mbola vo tonga ary fagnirinkirainagna koa zegny ho an'izay efa naharegny ka raha fintinitsika hely nandalovagna zegny dia karakory nataontsika farany igny e. Ya farametsika an'izany le tany mikolokolo zany hoe misy le tany mpanorona ozy antsika le tany mikolokolo antsika zao dia niantsika hiditra amin'ny tany fanatsarana na fampivoarana. Tamin'le tany mikolokolo antsika zany nagnazava hoe ny tany mikolokolo dia manana toetra olona manatsara tragny manatsara an'le antoerana zay misy akeo zany hatsarainy ampivoariny amin'ny endrika tsara ary zay zavatra zay zany dia ahitana le endriky ny toetran'ny kasingatany zany hoe maharimpery maharimpery mitsitsy sopla somary tavitavela igny zany le toetra igny tsy miova mihitsy dia miampy an'le toetra mikolokolo sy magnatsara dia hitantsika amin'ny sehatra ny fiarahamonina eo amin'ny fiarahamonina zany dia karazan'le olona mitondra fanatsarana eo amin'ny fiarahamonina manatsara ny tontolo manodidina anazy na ao an-tragnony eo na eo amin'ny tanàna misy anazy na eo amin'ny fokon-tany na eo amin'ny fikambanana misy anazy dia zay zany andraikitra zay isahany dia napetraka an'igny koa eo tamin'ny lafiny fitiavana hoe rehefa amin'ny lafiny fitiavana izy dia matetika somary mijaly satria izy manome amin'ny fony sy mikolokolo raiky mety ho lasa misy koa ka hoe satria izy ake fô dia teo amin'ny lafiny fahasalamana ozy antsika dia mila mitandrina ihany izy ara-pahasalamana fa na izy farany sarabika na izy farany bodratra zay zany le resahantsika taminazy le mikolokolo io zany dia na izy diso ny sakafo be loatra na izy diso mitandriny tegna dia lasa misy fiatraikany aminazy daholo zany na izy tsara be zany na izy diso manimba ny bikany sy ny toetran'le raha zay zavatra zay zany no nyresahantsika mikasika an'igny tany mikolokolo igny talohany igny tsika milaza an'le tany mpitarika zany hoe olona mandinika olona mametraka olona natao handresy lahatra zay le tany mpametraka sy mpandresy lahatra olona zany hoe le hevitra le tany zany hitako ao foana dia maharimpery le tsy taikôvagna le mitarika le mitsitsy le mandinika le rafitra le mametrapetraka jiaby zay zany hitanao amin'le endriky ny tany fa rehefa ohatra izy ka le mpandrindra zany le mpametraka dia igny zany izy mamorona malaza an'le heviny manazava an'le raha tiany apetraka mitarika le olona andeha amin'ny zava-baovao le faharoa amin'le mikolokolo izy zany dia le zavatra ny foroniny no kolokoloiny dia niantsika zany hoe le fanatsarana eo le mikolokolo hafa ary le manatsara hafa dia raiky fahatelo ty zany idirantsika be mitransforme mihitsy magnova tanteraka dia mikolokolo zany manatsara ny misy fa tsy magnova tanteraka dia zay zany idirantsika ny ia izy mo volagniny namagna Alain tegny ny tany mpagnatsara no idirantsika niany fô le taloha regny zegny dia azo koragniny takegny fô ny toetry zegny efa misy toetry kambanany aka misy toetry kambanany aka fô ny mampiavaka azy foagna le araiky mpanona araiky mikolokolo ka le mikolokolo moa magnatsara ozy ka le niany to le niany rahantsika niany ake zany karakory ndraiky namagna Alain mbola misy tovizany amin'ny le aroa taloha sa miavaka be misy tovizana fa misy toetra fototra zany zare ny milamina mandefitra ny rafitra napetraka maharimpery mandinika tsy rotitra
mafoloa, mitsitsy, magnano ondolo-pô. Igny zany toetra itovitovizan'jareo jiaby rehefa tany zany dia misy ny toetra aby hoe tsy taikôva, stable zany hoe mbaza. Dia maharim-pery, endurance. Indray ela zany zareo kefiny, igny itovizan'jareo jiaby. Fa niany zany tsika miditra amin'le hoe karakory zany fipetrany izy koa ka hoe le magnova le manatsara zany le izy le mamindra satria amin'ny teny vazaha izy mazava tsara hoe terre mutable, muté, mifindra zany avy amin'ny zavatra raika mandeha amin'ny zava-baovao. Dia zay zavatra zay zany avahan'le niany. Raika zany hoe terre fixe, fixé zany mijanona akeo dia le akeo fogna kolokoloiny tsy miova fa le akeo mihiny akeo. Raika terre cardinal zany mitarika mandeha amin'ny zavatra vaovao, zavatra mbola vao misantatra anazy izy. Eo zany ahitanao le endrika telo mampifameno an'jareo telo reny. Samy manana anjara asany mazava tsara zany zareo anatin'ny fiarahamonina ary le toetra telo reo zany no mahatonga le izy sarantsika telo le izy. Satria samy manana andraikitra mazava tsara anatin'ny fiarahamonina zany. Raika mandresy lahatra fogna mitarika anao hagnano raha raika vaovao. Raika manatsara fogna le raika efa hitanao akeo hatsarainy fogna. Raika faran'ity zany tegna magnova le zavatra fanamboarana teo hanana endrika vaovao. Le teo zany mbola izy mihitsy koa 4L izy 4L fogna fa lasa décapotable, lasa misy pimotère, lasa 504 izy akeo. Asina tsara tomobile mihitsy fa lasa 504 fa tsy 404 reka. Dia zay le mitable anazy zay hoe magnova anazy. Ka zay endrika zay zany no hita anatin'le olona tiany izy mbola kely zany dia efa tsy ampy manana an'izay endrika zay hoe ty le endrika tany, ty le toetrana miiba ary ty le toetra manatsara aminazy. Amin'le mahatany anazy zany izy efa nazavaintsika teo hoe milamina izy, malefitra izy, manana nofinofy izy, tsy taikôbana izy, manana rafitra izy, marim-pery izy, mirindra izy, zay zany mahatany anazy fogna. Tsy rotitra, mafoloa, mamakafaka, mivaingana, mahihitra, mandolo-pô. Igny zany amin'ny mahatany an'jareo, ny itovizan'jareo jiaby rehefa tany manana toetrana tany dia zay zany tany defantsika igny le toetra itovizan'jareo jiaby. Fa eto amin'izay zany amin'le manatsara anazy dia eo zany hitanao ny hevitra vaovao amin'izay hoe manana talenta izy, manova tanteraka. Zany hoe raha azony igny zany tegna ho transformeny hanana endrika vaovao mihitsy fa tsy le endriny akeo fogna ny tsara fa transforme vaovao izy tegna maro be zany le zavatra fototra no ijoroan'le izy fa le ambiny jiaby zany efa miova ary na le fototra ijoroan'le zavatra hovany ary dia efa natsarainy migna koa. Dia faharoa manaraka an'izay olona tia mandinika, manana fotoana mandinika ary mandinika amin'ny antsipiriany. Eo zany le iavahany, mandinika amin'ny antsipiriany. Zany hoe rehefa tonga izy zany dia manana fotoana amin'ny mahatany anazy dia maharim-pery izy. Ary izy maharim-pery igny dia manatsara anazy dia afaka mandinika sy mamakafaka lalina mihitsy zany amin'ny zavatra ataony. Eo le avantageny akeo. Mandinika sy mamakafaka lalina. Misy moko mandinika sy mamakafaka malakilaky. Igny efa misy fiantraikany amin'ny raha atao igny fa mandinika sy mamakafaka lalina. Dia le niresahantsika teo hoe mirindra sy misy rafitra zany hoe discipliné sy organisé. Zay roa zay zany aminazy koa fa miampy an'le toetrany mandinika sy mandalina dia amina firindrana zany anaovany ananjy sy amin'ny fa rafitra mirindra ary manara-potoana. Eo zany manahirana amin'ity resaka tany manatsara ty, maharitra, mandinika, mamakafaka, mirindra ary maharitra. Rehefa arindra ny raha izy zany dika zay zany manana fotoana izy jerena an'le tsiraikaraika. Izy zany tegna hitanao le fiavahany ao anatin'ny fiarahamonina rehefa avy eo hitanao le fiavahany ary amin'ny atokan-trano. Agny atokan-trano izy efa miavaka, mbola zaza hely dia efa hitanao miavaka hoe misy manana patience bebe kokoa izy ary mametrapetraka izy mandamina izy tegna hitanao hoe milamina be raha ataony tsy azy. Ary izy koa kitianao raha ataony igny baban-draha ady apetrany ake raha tiky nafindranao toerana dia efa vignitra izy. Tiany le raha napetrany igny dia akeny igny, tiany le raha soratany igny dia igny. F'izy zany tsy dia tiany loatra zay le hoe raha napetrany igny
dia iny ndraiky alana. Ary olana be satria le raha jiaby anatin'ny tragnony akao hainy, le zavatra anaty fiarahamonina arany daholo zao daholo zavatra misy ary zao ny zavatra mbola hitranga amin'ny manaraka. Ya, dia izay zavatra zay zany no azo lazana hoe hiavahany amin'ireo namany ireo. Dia manarakaraka an'izay le fanatsarany, mandinika, mamakafaka, mahabery, mirindra ary manatsara. Dia manatsara tsy hoe mampiaingo fa hoe mangova le zavatra misy ho lasa zavatra vaovao tsara. Le fototra foana itovizany fa efa mihatsara tanteraka izany. Tsy le endriny aty ivelany no miova fa ny endriny anatiny mihitsy. Tary amin'le mikolokolontsika le endriny anatiny mbola le endriny anatiny foana fa le aty ivelany miova. Azonao? Tadidinao tamin'le afo mikolokolo mitovy amin'izay koa. Lambany mihatsara. Ary izy nafana fo. Eto ndraika le manodidina anazy mihatsara dia ohatran'izay zany le izy. Ka eto zany tegna le fototra iorenan'le raha no novainy tanteraka na tsarainy tanteraka dia misy zavatra endrika vaovao zany samihafa le endrika voalohany sy le endrika faharoa. Fa miainga amin'le endrika voalohany zany le endrika faharoa. Dia anatin'io akao koa zany ahitanao an'le karazany hoe fitsitsiana. Mahavita mandalina tsara zany izy ohatran'izao fitantanana. Ohatran'izao ny mahakelikely ny dépense alefa. Dia dikan'izay zany mitsitsy bebe kokoa ireo olona ireo. Tsy mandany fotoana izy tsy mandany vola izy tsy mandany zavatra atao satria manana fotoana izy ahafahany mandinika. Ary amin'ny afo maimeka magnano raha vita fa vita malaky. Fa eto zany tena afaka mandalina ny andavany sy ny ampoiny, ny tsara sy ny ratsy ary afaka mifidy tsara mihitsy hoe tiany tsara. Miavaka tsara izy zany mbola voakely dia fahitanao izay toetra zay. Ary izay zavatra zay zany no anisan'ny force anazy satria eo anatin'ny fanaovana raha raika raha ohatra ka raha raika jivitinao lava be ary dinihinao tsiraikiraika tsy mikoropaka anao manao azy dia tegna vita faran'izay tsara indray. Tsy le zavatra nataonao tsiraikiraika fa saingy nataonao malakilaky tsy vita tsara izy amin'izay. Ka eo zany mampiavaka anazy eo amin'ny sehatra fiarahamonina na any amin'ny fahazazana za na eo amin'ny fahatanyrana na any amin'ny asa na amin'ny fiarahamonina zany dia hita hatrany zany izay toetran'izay hoe mandinika, mamakafaka, mandalina, manatsara le any anatiny mihitsy fa tsy le aty ivelany foana, tsy le endrika ivelany fa le endrika anatiny mihitsy zany no atsarainy amin'izay fotoana izay dia lasa misongadina zany izy eo amin'ny resaka ara-tsaina. Zay? Ya. Ary amin'ilay cardinal antsika le vava sy le fihetsika misongadina. Aty amin'le mikolokolontsika le endrika aty ivelany no misongadina. Le sentiment zany tonga dia taitranao tsara izany mahafinaritra dia taitranao mahafinaritra anao. Fa ato anatin'ity faharoa ity zany le lafin'ny saina mihitsy le aina le ipoirana le zavatra mihitsy zany natsarainy zany hoe scientifique bebe kokoa zany le zavatra mitranga anatin'ity. Zay zany raha ohatra resahantsika ty le hoe tany manatsara ty. Azoko nasongadina tsara ngamba samihafa n'izy telo. Raha eo amin'ny fiarahamonina zany ianao mizaha olona dia tokony hainao zany manavaka hoe tany mikolokolo ty olona ty. Maharitery, misy rafitra, mirindra ary mamakafaka amin'ny lalina indrindra. Manana fotoana anatsarany zavatra atao sarotiny amin'ny zavatra madinidinika. Dia izay zany dia azo ambara raha ohatra hiresaka n'ity le tany manatsara ty tsika. Mbola aza tegny moa ny tany magnatsara amin'ny ankapobeny mirindra zany ny raha ataony mamakafaka izy amin'ny antsepiriany fotoana lava dia lava maritery na dia sarara dia kefa ary ny tegna mampiavaka azy koa le hoe mitsitsy izy ary satria hitany tsara sy ny ratsy le fanatsarany indesiny mahazo ny magnodidiny jiaby fototra misy no atsarainy fa tsy le endrika ty ivelany. Ia, raha zay zany no volagnina anazy amin'ny ankapobeny. Fô izy boka amin'ny maha olombelogno antsika ne tsy maintsy miaramonigna amin'olo antsika. Ka raha ohatra hoe amin'ny fiarahamonigna maloka zany tsika voalohany karakory sy karakory ndraiky mombamomba anazy. Ya, terentsika teo zany izy hoe tany izy zany hoe maharitery izy zany, mirindra izy, mandinika izy. Zay zany izy amin'ny tany anatin'ny fiarahamonina zany dia tsy dia le olona be resaka loatra fa olona tia manazava hevitra. Zay zany avahany indrindra.
dia eo anatin'ny fiarahamonina izy mahatsikaritra ny mety sy ny tsy mety rehetra. Eo ilay izy a mahatsikaritra ny mety sy ny tsy mety rehetra ary miezaka manazava an'izay anatin'ny fiarahamonina, miezaka mametraka ny tsara anatin'ny fiarahamonina, manova an'ilay fiarahamonina hirindra any amin'ny tsaratsara kokoa. Zay zavatra zay nefa matetika tsy dia accepten'ny fiarahamonina zany amin'ny ankapobeny rehefa misy raha raiky igny dia tsy tian'ny fiarahamonina ovaina eky anakorontandra zay monko ilay izy. Ka zay zavatra zay zany no olana aminanjy. Voalohany pitsikera izy, tsy mety raha ataonao raha ihany, tsy mety raha karahan'izao monsieur be saigna zay dia ataovy karahan'izao izy mbo tsaratsara, ie zany dia milaza manakorontandra. Ary le hoe toetra mitsikera n'le zavatra jiaby tsy mety regny tsy dia tian'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny. Ka zay zany no anisan'ny olana anazy anatin'ny fiarahamonina. Dia izy misy fiantraikany tsara amin'ny fiarahamonina ny fisiny kanefa anisan'ny olona mijaly satria anisan'ny olona tsy tian'ny olona satria mandalo olona raiky ny tsikeraina, mandalo asa raiky tsikeraina, mandalo zavatra mitranga amin'ny fiarahamonina tsikeraina, mandalo ny amin'ny firenena tsikeraina, arakaraka dimension misy anazy sy arakaraka le kolotsaina ananany. Dia zay zany afa mitsikera avy eo amin'ny tegnany, amin'ny mpiarabelona aminanjy an-tragnony akao, eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny commune, eo amin'ny région, arakaraka le degré ny fahalalana anany sy kolotsaina namena anazy ary ny fiarahamonina tombotsany zany no ahitana an'izay zavatra zay. Raha ohatra ka kolotsaina kelikely ny azony dia le manodidina anazy le namany sy le mpiarahamonina aminazy igny. Raha ohatra ka efa niakatra hoe niveau universitaire izy na hoe doctorat dia igny zany tsy maintsy mitsikera eo anivon'ny fiarahamonina tagny amin'ny commune, région, raha izy mitsikera tegna mizaka izy ary tsy maingatra satria atokisany zavatra ataony. Zay zany mampiavaka anazy, atokisany satria manana fotoana mandinika sy mamakapaka izy. Zay izy koa. Raha zay moa zagny amin'ny lafin'ny fiarahamonina, manahirana marina izy koa magnova zay manakorontandra izy zare. Na dia raha aso amin'ny besin'ny maro zalahy kahitra agnaty daholo fa antsika zay no ny fiarahamonina fo anamo amin'ny fiainana volagniny takegny tsy maintsy miasa koa ka karakory ndraiky amin'ny lafin'ny asa. Eo amin'ny lafin'ny asa zany arakaraka ny sehatra misy anazy zany no tegna hoe mampisongadina anazy na tsy mampisongadina anazy. Hitanao angamba fa le toetra zay tegna hoe toetra miavaka eo amin'ny lafin'ny saina. Zany hoe tsara be eo amin'ny lafin'ny saina. Tary amin'ny tany mikolokolo tsika tsara eo amin'ny lafin'ny fanatsarana. Zany hoe le misy akeo tsaraina décoré. Fa eto zany tegna le hoe fototra iorenan'ny asa tsiraikiraiky mihitsy zany no hatsaraina eto. Zany hoe eo amin'ny lafin'ny saina zany dia tegna manana ny toerana mahitsy azy. Zany hoe teknisiana zany izy voalohany indrindra. Na alefanao ny finance izy zany dia manana toetra satria afaka mandinika izy, afaka mamakafaka izy, afaka mijery ny tsara sy ny ratsy izy, maharipera izy. Dikan'izay zany misy continuité zany le zavatra ataony. Tamin'ny hafontsika zany tsy matody raha atao izy. Avoakany le raha ataony, avoakany aty tsara ratsy dia lasa izy dia lafa manohy anazy. Fa eto zany zay le izy manana fotoana maharitra izy zany hijereny an'le izy makafakany. Dia mitovy amin'izay amin'ny resaka teknika ohatra alefanao any amin'ny usine izy, mitovy amin'izay tsara be mihitsy azony avy aty am-boalohany eto nipoitra ty raha amboariko ty eto ny fiafarany, ina daholo ny lalana omboany ahoana ny hanatsarana azy. Zay zany raha alefantsika any amin'ny usine izy. Alefantsika amin'ny fampianarana izy mitovy amin'izay koa. Afaka mampianatra izy zany karahan'izao ary za madinika fitrangany raha ty satria manana patience izy. Nandalo izy ary izy nandalina tagny ampianarany tagny tsy nandalina memeka fa nanana fotoana izy nandalina. Dikan'izay zany raha mampianatra izy tegna mazava tsara raha ataony satria zavatra voafiny sy hainy any. Alefanao amin'ny dokotera izy mitovy amin'izany. Mety hainy avy amin'ny tongony ery ny olona ziska amin'ny olombelona, amin'ny lohany, amin'ny volony agny ary hainy daholo ny kasinga tsiraikiraiky. Tsy hagnanognano fahatany izy satria sarotin-dra izy za. Na dia lambany ahifindranao dia efa mahavignitra anazy. Dikan'izay olo sarotin-dra izy. Raha agny amin'ny dokotera izy zany dia anisan'ny spécialiste izy zany akeo. Dia manarakaraka an'izay raha alefantsika izy agny amin'ny transport zany dia fasirantsika fa mécanicien izy. Sady mahay volant izy mahay mécanique. Raha alefantsika izy agny amin'ny fambolena dia anisan'ny agronome izy zany. Ka naiza zany sehatra iasany dia miavaka hatrany izy fa izy zany dia miankina amin'ilay tontolo manodidina anazy any. Iny zany le aherintsika foagna raha vao tsikaritra manomboka aty mbola kely le zaza dia efa tokony kolokoloana amin'izay. Ny zavatra raika zany hoe ny olana anazy zany amin'ny fiarahamonina amin'ny asa ataony dia le fifandonana amin'ny fiarahamonina. Hitantsika tsara angamba le fiarahamonina takeo be saigny mampiobadra ka zay zavatra zay zany misy fiantraikany koa agny amin'ny asa. Raha ohatra ka agny amin'ny asa izy zany ka mbola tsy hainy mandanjalanja an'izay toetra zay
fa zay raha hitany jiaby de zakainy daholo afaka nifinao lavitra dinginao de vignitra daholo olo jiaby manodidina anazy ary anisan'le hoe pitsikara olona izy tia mijery fiaignan'olona tia mitsikara fiaignan'olona tia mampiobatra de lasa voasakana izy agny amin'ny asa ataony fa io zany mila izy zany tezaina raha ohatra fantatra atsika hoe zay le izy eo le toetra amboarina aminazy mba ahay s'adapte amin'ny fiarahamonina izy zany fa raha hainy s'adapte amin'ny fiarahamonina lafiny teknika voafeny tegna lasa lavitra de lavitra izy eo amin'ny lafiny asa tegna manana toetra tsara am'ireo kasinga efatra reo zany ty zany miteny hoe teknisianina farany avo lenta indrindra ka raha ohatra ka tafiditra anatin'ny fiarahamonina mafantatra azy manana niveau afaka matsy anazy amin'le raha tiany anarana sy raha tiany atao tegna lasa ambony de ambony tany mitondra fanatsarana sy fivoarana zay ny azoambara zay ny amin'ny lafiny arakasa fô io moa zany izy mikoragna tegny teknisianina azo lazaigny hoe avo lenta indrindra miavaka foagna amin'ny toerana omboany ary ny tegna olana hely foagna amin'ny hoe izy tia mivolagna zay mitsikera zay de ndraindraiky somary misy olana hely zay fô raha hainy ndraiky ny miaraka na hoe misadapte ozy nikoragna tegny amin'ny fiarahamonina mandeha foagna io ary lasa lavitry be fô te moa zegny ny lafiny arakasa fa ny fiainana tsy mandeha fa tsy fitiavagna ka karakory raha resaka fitiavagna ndraiky nikoragnintsika namagnaly Piao tsy malilao izy ny hira malaza be ka ny any amin'ny lafiny fitiavana zany de zay le izy raha misehatry ny fiarahamonina zany efa karaha an'igny misehatry ny fitiavana mitovy am'izay n'igny koa zany hoe mety tsy hay s'adapte am'le olo tiany izy fa ninanjy fogna ny imposeny apetrany raha raiky voavainy raiky igny de efa vignitra izy de hitanao angamba ny fiantraikany fa raha tsy voafeny lafiny ara-piarahamonina de tegna simba ny lafiny ara-pitiavana tsy haiko angambany hoe olona tegna malefaka le ary amin'ny rano ary ngamba no miaraka aminazy zay vao tafavoaka izy fa raha ohatra mbola ny afo sy ny rivotra miaraka aminazy de mirefitra fogna satria tiatsikara izy sarotin-draha izy kahitra izy de hitantsika am'izay ngamba fa tegna hoe olana eo amin'ny lafiny fitiavana io mila olona mitovy aminazy raika samy sarotin-draha zareo de mety samy mifametraka zao raha atao zalahy zay raika na tegna le contraire aminazy le mandefitra be kanefa ty olona ty zany mila olona maharaka le raha teneniny azonao milaza teknika izy karan'izao le lafiny teknika de mila mitovy am'izay koa le raika mamaly anazy zao koa lafiny teknika dika zay mitovy le tady dokanga miaraka mivoatra zay izy koa tonga andragno izy ka milaza izy zao le lafiny teknika tsy mizaka le raika de andiagna izy ka io zany tegna olana be ho anazy amin'ny lafiny fitiavana mila olona maharaka ny toetrany ary olona mahalefitra satria mahatandrina moka tsy mahalefitra loatra fa mahatandrina hoe rehefa raha apetrany tsy kitikitihana de voahaja any de milamina le fiarahamonina anisan'ny olona mahafinaritra be izy raha ohatra ka mavoaja an'izay anisan'ny olona mirindra sy milamina tokon-tragno ary olona mitondra fivoarana be da be raha ohatra ka voaja le fepetra ilaina ka zay izy amin'ny lafiny fitiavana ngamba mety tondra zavatra tsara ihany izy raha ohatra ka voaja le fepetra ilainy ary olona mifameno aminazy le ao fa tsy olona mifanipaka be aminazy zay ny ara-pitiavagna fa miankagna betsaka zegny amin'ny fiarahamonina izy koa voafehiny tsara be zegny fiarahamonina mety tsy sarotro aminazy am'le ara-pitiavagna fa raha ohatra ka mifanipaka am'izay zegny mety anahiragna tsy ainga mba otsake raha ohatra ka tsy amin'ny olo mbô mitovitovy hery aminazy zany de igny somary mifanakalo na mametraka fepetra iarahagna akeo de milamigna le raha fa ny aigny velogno ny aigny ndraiky somary sarotsarotro hely izy koa tsy eo ny fahasalamagna de karakory ndraiky ny ambara amin'ny tany mpagnatsara ty amin'ny resaka fahasalamagna namagnaly izy efa nytenentsika take igny sarotin-draha ka hatragny am'le ranogna hoaniny zany de mahasarotiny ananjy izy zany tsy mihinan-kinam-pogna izy tegna fidiny raha ampidiriny anaty vavany ary manahiragna ary mitaiza anazy am'izay zavatra zay ny zavatra tsara fogna zany hoe mila tezaina izy mbola voaely zany de ampianarina mandanjalanja ny teny avoakany
tsy hoe raha hitan'ny masony jiaby de zakainy tsy zay raha jiaby hitany io de kitikitiny aby tsy zay zany aloha voalohany indrindra tokony ho hitezanana azy de faharoa ny s'adapte anatin'ny fiarahamonina de ny fahatelo zany mifanatona amin'olona bebe kokoa na amin'ny lafin'ny asa na amin'ny lafin'ny sakafo na amin'ny lafin'ny fitiavana raha voavoarindra ndreo zany a de tegna tsara be satria na sakafo hohaniny ary tegna hoe fitsitsitsitsiny be ka zay zavatra zay zany a na izy tegna farany zay salama na izy misy zavatra banga ao anatiny ty ndraiky tsy ho hitanao hoe ivondroka be avy tegna tsy anindana afa le tany mikolokolo ny teny antsika mety ho vondroka be na mety ho kely ohatran'izay fa ty zany tegna hoe ao tsara le vatany fa ny atahoarana fogna zany sao de misy zavatra tsy ampy anatiny satria tsitsy izy voalohany mahitra izy faharoa ary sarotin-draha izy fahatelo dikan'izay zany tegna hoe ferany dolona zavatra hohaniny ary ia raha tokoatra zegny e fô anao zegny de mbola hely zegny izy koa hitany zaza fô toetry fagnarakaraka amin'ny toetry mikoragnana takigny de fa ty zegny izy mifandrindra mivavavoaka evako be raha tsy tanton'olo matetiky ia resaka vava ary ny fomba fiainana koa amina fiarahamonina de le hoe fahaizana mandrindra ny sakafo ara-pahasalamana satria na izy ozy ara-dalàgna le raha na tsy ampy ka le izy tsy ampy zany tegna olana ka ilaigny ny fandrindrana an'izay namako alain sao de mbola misy raha azo agnampiagna ny raha nikoragnantsika telo ia izy afantiregny teo zany ny raha ohatra ka tsapanao zany toetranao managna an'igny dia mahaiza misadapta mieza satria izy koa isaka mitranga anao ametraka kritika fogna na ametraka sosikevitra fogna manahirana be anatin'ny fiarahamonina ka fahaizanao mandanjalanja zany ny erany de faharoa manarakaraka an'izay io toetra io koa zany tsy voatery olombelona fogna fa mety vita amin'ny resaka asa igny koa io mety tsara eny amin'ny fiarahamonina io de tsara zany hoe hitantsika rehefa hitantsika izy agny amin'ny fiarahamonina de anjarantsika zany mandanjalanja zay zavatra zay karakory ny anaovana an'ilay azy raha mifandamina an'io ny asa de dikan'izay asa tegna teknika iny zany a de tokony olona ara-teknika koa miditra ana eo zany le hevitra tokony voizitsika anatin'ilay fandaharantsika sy anatin'ity toetra nakasinga efatra ty hoe tsy voatery olona le izy fa mety ho toetrana asa na toetrana toerana na toetrana tontolo manodidina antsika de raha antsika mahita nga misy koa mandeha Toliara anao afa toetraka any izy koa mandeha Diego anao afa toetraka any izy koa mandeha Majunga anao afa toetraka any izy koa mandeha Antananarivo anao afa toetraka any izy koa mandeha Ambalakisoa anao afa toetraka any izy koa mandeha Tanamboasainky anao afa toetraka any izy koa mandeha Tanamakoa anao afa izy koa mandeha Antsiranga ka zay zavatra zay zany mety ho hitantsika ty toetra ty amina toerana anakiraiky na amin'ny orinasa anakiraiky de anjarantsika zany mitovy am'le olona teo ihany miezaka misadapta am'izay zavatra zay zay angamba ny tiako amboara mba ahafahantsika mivoatra bebe kokoa amin'ilay fandaharana zay ataontsika de zay ndraiky zegny no namaragna ny fandaharana antsika niany nefa aloha ny sarahagny tsara foagna ny mametraka ny laharana zay afahantsika mifandray de ny 032 111 88 na 034 04 141 68 na koa amin'ny Facebook zany de ny Astromania Fondation Fitiavana re zany no afahanao mifandray amin'ny Astromania de ametraka viloma samy tsara amintsika jiaby ndraiky fisaoragna no apetraka maloka ho an'ny nare nagnaraka hatramin'ny farany amin'ny magnaraka ndraiky magnano misimisy arombra lahy zay teto de namagna vonjy sy namako Alain ia de mametraka veloma amintsika amin'ny hery ndraika zany fotoana hitrofantsika samy tsara